Vatsim-pana ediny pasteur Ratanarivo Rabardson. Jesosy io tsy miendrika tokoa izay ny anonona anaranao. Nanaiky ny hijaly sy ho faty ianao ho anay tsirairay avy. Lehibe ny famindramponao ho an'ny zanak'olombelona rehetra, ary tsy takatry ny sainy tokoa izany fitiavan-dalina atao anatinao izany. Mankalaza anao izay mitsaoka anao amin'ny voninahitra anao, rainy mandrakizay andreny fiadanana. Ilay lelahory sady fahoriana, nitondra ny mangidy rehetra izay tokony entinay. Fanampijaliana no notanay, ary novonoina ianao nohony ny fahotany rehetra, ry Jesosy tomponay. Mankalaza anao izay manome voninahitra anao, mitsaoka anao. Ry tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, Andriamanitra rehetra. Fa nosatroina tsilo ianao, ho mariky ny fitiavanao mandrakizay, fa nampahoriana ianao, mba hamonjy anay, hanasitrana izany aretin'ny mpanahy, aretin'ny tsaina, eny ny aretin'ny fo sy ny vatana izany. Misaotra anao sy mankasitraka anao ry rainy mandrakizay sy andriany fiadanana, tompo sy mpamonjy, velona masina manankely avy any Nazareta. Tia nay fitiavana mandrakizay tokoa ianao, ary dia mbola manatona anao koa izay amin'ny dia maraim-baovao ity, mitalao ny famindramponao, ny fanadiovanao amin'ny rano sarobidy, ary ny fanatrehan'ilay fananao masina mahery, mpitaridalana, fanahy masina, mpitsilo ny dianay eo aminao. Jesosy io, amin'ity ora sy toy ity dia ilay fananao masina tokoa ny mbola ampatsiahinay ny fitiavanao lehibe, ka mbola natonga anao indray andolotra ny tenanao ataon'ny fijaliana, ary nitsangako velona mipetraka eo amin'ny tanankavan'Andriamanitra, ilay Andriamanitra tokana sady marina, tsy miova ho maly sy ny roa mandrakizay. Ianao Jesosy ilay mifonao anay isan'andro, maniraka ny fanahinao mba hampibebaka anay, ary ankoa hampahiratra ny mahasom-pananay. Mitenena Jesosy araka ny fombanao, voninkaino izahay mpanomponao. Amenaranao Jesosy avy any Nazareta, noho ny maniry sy mangataka izany vavaka izany. Alleluia. Amen. Mbola mpitombona amintsika mandrakariva ny ravana. Ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika Jesosy tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Efa voan'ny karemintsika ankehitriny, karemy izay atsiarovantsika nijalian'ny tompo, ny aretany ary nahafatesany soa indrindra ihany koa ny tsanganany tamin'ny toerany maty, ka niseho amin'ny tampianatra ny lazany hoe fiadanana. Fiadanana tokoa ao amintsika tsiraray avy, ao am-pontsika amin'ity andro ity ravana, ao amin'ny fanahintsika, ary koa amin'ny fiainantsika manontolo, ahafahantsika mampita koa izany fiadanana Jesosy izany ho an'ny manodidina antsika izay misy antsika. Izay indrindra no mitondra antsika ho amin'ny lohahevitra anio, dia ny hoe ampitao, zarao ny finoana an'i Jesosy Kristy. Ampitao sy zarao ny finoana an'i Jesosy Kristy. Ilay Jesosy izay nampatsahivany ny filazantsara araka ny Jaona hoe fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra tontolo izao, nomeny zanan'ilay tokana mba tsy ho vesatra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay, ary ihany koa izay nambaran'i Jesosy Kristy vantana ihany koa, tahaka ilay voambara teo, dia ny hoe izao no fiainana mandrakizay, dia ny mahafantatra anao Andriamanitra ray, izay Andriamanitra tokana sady marina, sy Jesosy Kristy izay efa nirainao. Hoy ny bokin'ny Hebreo ravana toko 12, ny andininy 7:20 ka hatramin'ny andininy 7:20. Hebreu 11, 23 à 27. Amin'ny anaran'i Jesosy. Finoana nanefan'ny ray aman-dreny misesy azy, nanafenany ray aman-dreny misesy azy 3 volana raha vao teraka izy, satria tany fa zaza tsara izy ary tsy natahorany didin'ny mpanjaka. Finoana no nandavan'ny misesy tsy atao hoe zanaky ny zanaka vavin'ny Farao rehefa lehibe izy. Ny fidy mantsy ara mitondra fahoriana amin'ny olon'Andriamanitra, toy izay
hanana fifaliana vetivety amin'ny fahotana. Hanao ny fanaratsiana ny Kristy ho harena be lavitra noho ny zava-tson'ny Egypta satria nijery ny famalintsoa izy. Finoana no nandaovany any Egypta ka tsy natahora ny fahatezeran'ny mpanjaka fa naharitra toy ny mahita izay tsy hita izy. Amen. Ry havana, ohatra raha tena tsara sady mampitombo finoantsika tokoa ny asa sy ny zavatra ny tanterahan'ny ray aman-dreny Mosesy. Mino fa mahafantatra tsara ny tantara Mosesy tsika rehetra, kanefa ampatsevina antsika kely ihany ho an'izay tsy mahatadidy fa tamin'ny vanim-potoana ny nahaterahany dia nisy didy navoaka ny mpanjaka teo amin'ny fanjakana Egyptiana zany izay nisy azy fa tsy maintsy vonoina ny zazalahy rehetra teraka. Ny antony moa dia satria hitan'ny Farao tamin'izany fotoana izany izay tsy nahafantatra ny tantara nahatonga ny zanak'Israely honona tany Egypta dia namonjen'Andriamanitra any Egypta sy izao tontolo izao tamin'ny alalan'ny Josefa sy ny taranany. Ka indro fa tiany hovonoina ny zanak'Israely rehefa tsy matiny tamin'ny alalan'ny fanompoana be satria vao mainka ny tombo sy ny anatanjaka ny Hebreo na dia teo izany fampijaliana izay natao taminy dia hoe ny Farao hoe aoka hovonoina avokoa ny zazalahy rehetra teraka. Vokatray dia nafeno ny ray aman-dreniny i Mosesy nandritry ny 3 volana ary nitaizany tao an-tokantrano. Rehefa afaka izany satria rehefa mikikika loatra ny zaza riany ivelany feony dia nanaovany ireny sobika misarona tahaka an'ireny berceau kely ireny Mosesy dia nalefany teo amin'ny moron'ny rano izay ilomanisan'ny zanaka vavan'ny mpanjaka. Dia hitany ilay zanaka vavan'ny mpanjaka ilay aro kely misy ny zaza dia natao izay nanzony azy ka dia ny mpanampy naka azy teny dia nitady olona atao hoe vehivavy Hebreo zany mpanampy i zanaka vavan'ny Farao mba hikarakara an'ny Mosesy, iarovana amin'ny Mosesy satria efa ny zanaka vavan'ny mpanjaka manomboka eo zany no mitantana azy no miaro azy fa saingy mila amena sakafo, mila ampinonoana indrindrindra ty zany izay ty dia nitady izy fomba izay azahoana vehivavy Hebreo ray izay hikarakara azy sy ampinono azy. Tsy lavitra teo Miriam izay efa nanomana nitetika rehetra moa efa nikarakaraina izy menakafo kely mba hamonjena ny zaza. Miriam izay anabavin'ny Mosesy ary dia hoy Miriam anabavin'ny Mosesy hoe nantsan'ny zanaka vavan'ny mpanjaka hoe mitady olona ve nao hikarakara ny ty zaza ty fa ny reniko afaka mikarakara azy dia nentina tany an-tokantranony Miriam zany tafaverina tao amin'ny tokantranony Mosesy ary narovan'ny zanaka vavan'ny mpanjaka izy nanomboka teo satria dia nanjary lasa mahazo titra ho zafikely ny Farao na zanaky ny zanaka vavin'ny mpanjaka zany i Mosesy. Mazava loatra fa reny Mosesy ihany zany no nanao ny norisiny satria efa fantatry ny ray aman-dreny fa misy ny teny fikasan'Andriamanitra ho an'ny Mosesy. Tamin'izany andro zany no nahaterahan'ny Mosesy ary tsara teo anaty Andriamanitra izy ka nitaizana 3 volana tao an-trano reniny araka an'izay voninahitsika teo. Rehefa niala be Mosesy dia nenahery nitombo finoana, nanana fanetretena ary na koa afaka nanana sy nandray fanapahan-kevitra teo amin'ny zavatra samihafa fa tsy teo ambanin'ilay statuan'ny
na ny Satama zanaky ny zanakavavy ny mpanjaka azy intsony, fa rehefa lehibe izy dia nilaza hoe manana izy eritreritro ako fa dia zao noho izy aleoko miaraka amin'ny Hebreo, miaraka amin'ny zanak'Andriamanitra toy izay anana fifaliana vetivety anatin'izao arena be sy fahefana izao, anatin'izao mamirapiratra be dia be zao, dia hoy Jesosy hoe aleoko miafy sy mijaly amin'ny zanak'Andriamanitra. Ary mahagaga dia izao no ny antony inona moa ny voasoratra anatin'ny Baiboly araka ny voninahitsika teo amin'ny Hebreo teo, dia noho ny ilay fahafantarana ny Mesia, noho ny fanaratsiana hoy izy no mindeny faina amin'ny roapolo, nanao ny fanaratsiana an'i Kristy na ny Mesia ho arena be lavitra noho ny zava-tsoiny Egypta. Itsika koa ravana amin'ny andavanandrontsika amin'izao fotoana izao, mahafoy ve itsika ny arena ny tany, mahafoy ve itsika ny zava-tsoiny tany, mahafoy ve itsika izay zavatra mamirapiratra ety ambony tany ety noho ny amin'ny Jesosy Kristy. Fa misesy dia nahafoy izany rehetra izany noho ny amin'ny Jesosy Kristy, noho ny amin'ny fanaratsiana an'i Kristy. Inona no efim-panahy lehibe ao ambadika izany zavatra izany ry havana. Nisy safidy lehibe tokoa mivelatra sy miverimberina teo anatreha Mosesy ary dia tahaka antsika koa izany. Ikambana amin'ny Jesosy Kristy ve sa andeha amin'ny fankamaminana ny fifaliana vetivety amin'ny fahotana? Satria inona moa ny fanaratsiana an'i Jesosy Kristy anatin'izany hoe fanaratsiana an'i Jesosy Kristy izao hoe ilay fanenjehana, le fanenjehana izay ataon'ny olona rehefa manara-dia an'i Jesosy ianao ka tena vonona mihitsy ianao niaraka amin'ny Tompo zato sanjato, dia tsy maintsy ianao enjehana anatin'izany, tsy maintsy ianao hanana izay fanenjehana izay, tsy maintsy tratra amin'ny fanenjehana. Tsy azo tanterahana izany hoe sady araka amin'ny Jesosy izany dia za tsy mba enjehana mihitsy, tsy ry havana, tsy maintsy enjehana izay miaraka amin'ny Jesosy, satria tsy misy olona lehibe noho n'ilay arahany manaraka an'i Jesosy ianao dia izay notanterana tamin'i Jesosy dia tsy maintsy lalovanao ihany koa dia anatin'izany fanenjehana. Misy akony mandrakizay tokoa ny safidy ataontsika zao, ataontsika ety an-tany izao, ohatsika hoe anaraka an'i Jesosy dia anatin'izay koa ny fanenjehana, dia misy akony na misy conséquence, misy vokany ho amin'ny mandrakizay, dia ny fiarahantsika amin'ny Jesosy Kristy mandrakizay izany. Sanatria moa tsy hanao an'izay dia mazava loatra fa ny fahaverezana mandrakizay no miatra. Engany tsy hifidy ny safidy tsara tahaka Mosesy dia nandao ilay fifaliana vetivety, ilay arena be lavitra misy eo amin'ny zava-tsoiny Egypta, ohatran'ny dia tena hoe tsy ho faty reny mihitsy. Ary eo amin'ny Egyptianina moa izay nahatonga azy nanisy nanao ny piramida, dia ilay fieritreretana fa tsy maty mandrakizay ny mpanjaka, immortalité, dia izay koa no nampitaina tamin'ny Mosesy dia noverina fa tsy ho faty mandrakizay mihitsy izy, kanefa zao nitadio ny alan'ny Mosesy izany rehetra izany. Dia Mosesy koa tsy mba nitoetra tao anatin'ny fifaliana vetivety koa tahaka izany fa nitovy tamin'ny safidin'ny Jakoba izy nitehirizina ilay fifaliana mandrakizay. Ianao koa ry havana raiso izany, fanapa-kevitra izany, ilaozy ny fifaliana izao tontolo izao, ilaozy ny zava-tsoiny tany noho ny amin'ny Jesosy Kristy, ilaozy ny zavatra rehetra mety maningotsingotra antsika ty an-tany. Anatin'izao karemy izao ary aoka sy ry havana hanana ilay firaisana amin'ny fahoriana ao amin'i Jesosy, firaisana amin'ny fahoriana izay niatra tamin'i Jesosy. Nokapohana izy, noesoina izy, nolatsaina izy, nasiana totohondry izy, eny, nodaroana, nororana ary
no fanitsihana tamin'ny fijaliana nandritra ny ora 3 dia nanaraby azy olona rehetra. Midina teo raha zanak'Andriamanitra ianao. Hainy nanavitra ny olona, nanangana amin'ny maty, hainy ny zavatra rehetra fa raha ohatra kosa izy ka tena zanak'Andriamanitra midina teo izy dia ino azy tsika? Izany no latsa, izany no fanarabiana, izany no fahoriana nentin'ny mpanjaka dia ny mpanjaka ho anao, ho ahy, ho antsika tsirairay avy, ho an'izao tontolo manontolo. Inganen'ny fanamasina hitoetrana antsika, inganen'i Jesosy Kristy hitoetra amintsika isan'andro, dia le Mesia, eny le Mesia izay mifona ho antsika isan'andro eo amin'ny tanakavan'Andriamanitra ray, miandry antsika any amin'ny mandrakizay koa ary miara-dalana amintsika isan'andro ho voninahiny. Vavaka isika, Jesosy Tompo, misaotra ny amin'ny teninao, teny mampatsiahy tokoa fa Mosesy dia tena niala tamin'ny fifaliana vetivety, tamin'ny fahotana, fa naleony tokoa niaraka tamin'ny zanak'Andriamanitra, tamin'ny Hebreo ralany, anabaviny. Misaotranao Jesosy noho izany tantara mahagaga izany, ary noho izay fanetretena ny Mosesy izay dia izy no natao nitondra ny didifolo, nitondra ny lalàna rehetra voarakitra ao amin'ny soratra masina. Dia roa boky 5 ao anatin'ny testamenta taloha, ao anatin'ny Baiboly. Misaotranao Jesosy satria nomena voninahitra tokoa izany mpanompon'Andriamanitra izany rehefa niseho teo an-tendrombohitra ianao ka niova tarehy, niova endrika, dia io tokoa Mosesy niaraka tamin'ny Elia, nidinika sy nitafa taminao, ilay zanak'Andriamanitra, ilay ten'Andriamanitra tonga nofo. Lehibe ny fitiavanao Jesosy, lehibe ny famindramponao ary mahagaga ianao. Ndreto izay Jesosy amin'ity andro ity te hitory ny mikasika anao, te hizara sy hampita ny mombanao Jesosy amin'ny androm-piainana rehetra. Koa tareo mazaka ampitiavanao zao Tompo Jesosy mba hanatanteraka izany eo ambany elatry ny fahasoavanao. Dia ao anao niderana ajanao ny voninahitra fa ho anay kosa ny fahasoavanao Jesosy Kristy, ny fitiavanao Andriamanitra iray, ny herin'ny fampiraisana avy aminao fanahy masina. Aleloia.